Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity talata faha 19 volana desambra ity ary manonona ny fahasoavan'ny Tompo ho aminao izay mihaino sy manaraka an'izao fandaharana izao. Ny iriko dia mba ampitahiana ianao ho salama amin'ity maraina ity. Ny tanan'ny Tompo mihitsy no hikasika anao sy hampahery anao. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara izay an-danitra, mbola velom-pisaoranao izay tombontsoa lehibe no anananay ankehitriny, mbola afaka miantso ny anaranao, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny herinao, mangataka ny asanao. Tompo ô, meteza Ianao ny teny manoloana anay. Mboly zava-tsoa ao anatinay ary koa hanavao anay mandrakariva mba hahafahanay manantona Anao amin'ny fahamasinana. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe Mpanampy tsy mety diso. Nalaina amin'i Isaia, toko faha-41 andininy faha-10, manao hoe, Aza matahotra ianao, fa momba anao Aho. Amena. Tahaka ny mpiandry ondry mandeha eo anoloan'ny ondry, ka ny tenany no misetra ny zavatra misy eny an-dalana dia toy izany Jesosy amin'ny vahoakany. Ary rehefa namoaka an'izy ireo Izy ka nialoha azy hozy izy Jaona. Na dia miakatra eo anatrehan'Andriamanitra aza Jesosy ankehitriny, manana anjara ao amin'ny seza fiandrianan'izao rehetra izao Izy, na dia tsy nisy veriny ny toetrany mamindra fo. Ankehitriny, io fo be fitiavana sy mangoraka io ihany no midanadana ho amin'ny fahorian'ny taranak'olombelona rehetra. Ankehitriny ilay tanana izay nofantsihana dia mitsotra mba hitaha be dia be ny vahoakany izay teto sy eto amin'izao tontolo izao. Hoy Izy hoe, Ka tsy ho very izay mandrakizay ary tsy hisy handrobaka azy amin'ny tanako. Ny fanahy izany dia izay nanolo-tena ho an'i Kristy dia sarobidy tokoa eo imasony mihoatra noho izao tontolo izao. Manana mpanampy tsy mety diso na oviana na oviana isika mandritra ny fitsapana mianjady amintsika rehetra. Tsy avelany hitolona irery amin'ny fakam-panahy isika, hiady amin'ny ratsy ary amin'ny farany dia ho toroan'ny enta-mavesatra ny fahoriana. Na dia miafina eo imason'ny olombelona mety maty aza izy dia afaka mandre ny feony kosa ny sofin'ny finoana manao hoe, Aza matahotra, miaraka aminao aho. Hozy izy hoe, Izaho hozy izy ilay velona, efa maty aho hozy izy nefa indro velona mandrakizay. Nizaka ny fahorianao aho hozy izy, niainako ny tolona izay io atrehanao io, io mahalatsaka ny ranomasonao io. Nosetraiko hozy izy ny fakam-panahy izay mianjady aminao, fantatro ny ranomasonao, efa nitomany koa aho tahaka anao, fantatro ny fahorianao miafina izay mbola tsy nambara na oviana na oviana tamin'ny sofin'olombelona. Aza mihevitra noho izany fa irery sy nafoy ianao na dia tsy misy fo voahetsika aza eto an-tany noho ny fahorianao, dia banjino Jesosy ka aoka ho velona ianao. Fa hoy ny Isaia, toko faha-54, fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra, ary na dia hihetsika aza ny havoana, tsy mba hiala aminao ny famindram-poko, ary tsy hitsoaka ny faneken'ny fihavanako, hoy Jehovah, Mpamindra fo aminao. Na toy inona na toy inona mety ho fitiavan'ny mpiandry ondry ny ondriny, dia mbola tiany kokoa ny zanany lahy sy ny zanany vavy. Tsy mpiandry antsika fotsiny Jesosy, fa Raintsika Izy, Dadantsika Izy, Zokintsika Izy, Mpanafaka antsika Izy, Raintsika mandrakizay Izy. Ka dia raiso fifaliana ho anao izany ankehitriny, tsy ho irery ianao fa misy mijery, ary raiso ho tombontsoa lehibe ny mizara ny fahoriana amin'i Kristy irery ihany. Vavaka isika, Ry Rainay Masina hatsarain'ny Izy-Lanitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay noho ny amin'ny fitiavanao lehibe sady mahagaga. Aposakao aminay mandrakariva ary mahatsiaro sambatra izahay fa tsy irery, tsy miady irery velively. Hoy Ianao milaza aminay fa velona Ianao, velona ao aminay, ary hoy Ianao hoe na dia hifindra aza ny tendrombohitra, ary na dia hihetsika aza ny havoana, tsy miala, tsy mba hiala aminay tokoa ny famindram-ponao. Satria faneken'ny fihavananao izahay, Jehovah ô, ary aoka ny famindram-ponao ho eo aminay tokoa. Ankaherezo izay amin'ity maraina ity, ary aorino. Aoreno mandrakariva ao ambany elatrao sy ny ao ambany fitahianao sy fitantananao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen.